Dia ataoko fahatsiarovana tiako indrindra ianao fa tsy maninona. Anjara, dia penin'i Ikala Mirana. Taminao no ninoako hoe misy ny anjara matoa ianao tsy anjarako. Taminao no ninoako hoe tsy za zany no nanoratra ny tantarako. Raha zany mantsy a, nosoratako ho malalako mandrakizay ianao. Nefa. Taminao no naharesy lahatra ahy hoe mahay ilay mpanoratra ny tantarako. Satria tiako loatra ireny tantara niarahantsika ireny. Ohatran'ireny mihitsy ny tantaram-pitiavana tiako hananana. Fa tiako kokoa raha mbola tsy nifaranana. Dia ataoko fahatsiarovana tiako indrindra ianao fa tsy maninona. Na manalasala ihany ara le tsy ho fihininao intsony raha sendra mifanena. Fa za tsy misy alahelo, tsy misy nenina ary tsy hanapaka fihavanana. Raha mety aza mihafahafa zany satria na tsy nety tamintsika aza ny fitiavana tsy voatery hifankahala. Ekena hoe nandratra fa aza adinoina ihany koa ny soa nifampisarahana. Mahagaga ahy fotsiny an! Mambabo ahy foana ny soratro rehefa miresaka momba antsika na momba anao. Nefa tsy mahagaga ihany, satria ireny tantarantsika ireny angamba poezia e! Ny tena marina, ianao mihitsy no tena poeziako. Poezia niserana, nefa tiako indrindra. Kiala Mirana.